Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky eo amin'ny magazay Baolay. Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. Baolay, Soka Vitre. GSI Université privée, Mandolotra anao ny vaovao. Tato anatin'ny 4 tafekatra 20 no maty, analina kosa ireo travibony ary tafekatra 370 ireo foto-drafitr'asa simba, raha 527 no dibo-drano. 900 hektara ny tanimbary dibo-drano eto Andrenivohitra ary tafekatra 4,000 hektara izany any loatra. Tsy misy fiantraikany amin'ireo mpitatitra eto Andrenivohitra ny fidinan'ny vidin-tsoloka. Nidina 20 ariary ny lasantsy, raha tafekatra 70 ariary ny fiakarany tato anatin'ny 7 volana. Mbola mitana andraikitra lehibe ao anatin'ny fampiavana-pirenena ny FFM, raha nambaran'izy ireo androany. Ity rafitra ity izay takina tanteraka tao aorian'ny fampianan'ireo filodimy tarihan'ny FFKM. Ho an'ny Saondra Rabenarivo, efa ao anatin'ny Repoblika Faefatra Madagasikara amin'izao fotoana izao, ka tokony efa rava avokoa ireo rafitra tao anatin'ny tetezamita. Any Irak, tranombakoka iray mirakitra ny fivavahana islamika fahiny no rava sy nisy niraisina nataon'ireo jihadiste. Ankilany, lehilahy iray izay fantatra amin'ny anarana hoe John le jihadiste no fantatra izao fa mpikambana ao amin'ny fanjakana islamika ary tomponantoka tamin'ny famonoana ireo teratany Amerikana sy Anglisy. Ny andindiny avy hatrany. Soka Vitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle, Soka Vitre en Outapenac, 020 22 682 28, 033 11 256 63, Soka Vitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. C'est à Tiavno, Itanao avokoa. Premier choix, première qualité, TV LED, marque originale, subwoofer, synthétiseur, lecteur, sonorisation. Itanao any magasin Baolay. Baolay ny tsara trano. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État, vous propose 4 filières clés. Génie du BTP, informatique de gestion, multimédia et communication, marketing communication, finance et comptabilité. Examen officiel sous contrôle du ministère. Diplôme, Bac plus 2 à Bac plus 5. Offre spéciale, GSI TOS. Inscription ouverte Au GSI TOS, 033 84 160 56. Au GSI Antananarine, 034 60 543 90. GSI Analakane, 033 12 606 92. Vous avez votre bac ou votre licence en poche? Pensez à réussir dans votre vie. Rejoignez une école de management de référence régionale et reconnue dans le monde des affaires. Concours les 9-10 mars. ISCAM. Bon ben je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret,
Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Ny azony vanon-kolaka, ny tanin'andriny ny tsara. Ny orinasa Madagascar Evolution Immobilier dia vonona ny mefafapoanao izay mikasa hividy tany. Fitsidihana maimaimpona, mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Koa raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy azy ny laharana 033 21 099 06 na ry 034 14 099 06 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Ny fédération malagasy ny baolina kitra sy ny confédération africaine du football ary ny mutuelle du personnel de la CNAPS dia manolotra ho anao ady baolina kitra goavana fifantsana savaranando fiadina ny tompon-dakany Afrika eo amin'ny kianjabeany Mahamasina ny alahady 2 mars amin'ny roa sasany tolakandro. CNAPS Sport Madagascar ifandona amin'ny Gor Mahia FC avy atsy Kenya. Vidim-pidirana gradin 3 ariary. Tongava maro anoana ny ekipatsika iaro ny voninahitry Madagascar. Partenaire média TV+. Promotion t-shirt CNAPS 10 ariary ao amin'ny boutique CNAPS Ampefilo. Coucou Voilà mitobotoboka be ke foana. Efa noka ve mara? Tiamota tara wanga Ndry. Tina. Ilata Ndry milebe voloko demain. Efa hainao ihany faisako. Bisous. Ça va, Maki? Allô, je te dérange? Non, attends là. Va-moi ton rêve. Crédit amin'ny alina, mora night, antso 40 minitra be zao mankany amin'ny frantsy ny familianao anankitelo. Azonao ampiasaina manomboka amin'ny 6 alina hatramin'ny 9 maraina amin'ny vidiny 700 ariary. Afaka misoratra anareo araka izay tianao, tsindrio aza ny dièse 322 étoile 25 dièse. Telma, numéro 1 mora. L'EFMED, c'est toute une gamme de produits d'ameublement d'une standing super classe, bien pour tous. Pour ma nouvelle maison, ce canapé est vraiment idéal pour me relaxer le week-end. Waouh! C'est tout à fait mon goût. Non seulement c'est décoratif, en plus, je vais pouvoir préparer mes petits déjeuners pour toute ma famille. Même les enfants rêvent d'être grands. L'EFMED, à nous ça. Zalo raha manokatra compte amin'ny banky dia tsy maintsy ao amin'ny BO à Madagascar ihany. Enjarena ndray za. Ya, karaha an-trano fô. Eto amin'ity tanàna ity zao misy masovoa amin'ny BO à Madagascar. Zaiko, anokatra compte eo amin'ny agence BO à Madagascar akaiky anay indrindra. Amin'ity tamin'ity. Tombontsoa ianao zany a. BO à Madagascar, la force d'un groupe, la proximité d'un partenaire. Cool TV, la première télé numérique vous présente Cool Musique. Musica Malagas. Variété Malagas. La première chaîne musicale sur la toute première télé numérique à Madagascar. Des tubes. Des nouveautés. Le hit de la semaine. Disponible en streaming sur musique.cool.mg. Cool Musique by Cool TV. La télé autrement.
Ankasitrany ianao manaraka trany efa hita lavitry ny Cool TV tonga soa atao anatin'ny fampalambo avao izay anasana anao anaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao mikasika ny toetry ny andro avy hatrany isantarantsika ny fiarana amin'ny tianio ity itoy hatrany ny rotsakorana eny zany atao anatin'ny 2 andro manaraka sangiverina azo hery manomboka amin'ny alatsinainy ho avy zao tsy mbola afabela amin'ny fiakaran'ny rano araka izany ny eto amintsika ny fisiny andiandraona any amin'ny ranomasimbe indiana no mitondra ny rotsakorana betsaka atao anatin'ny 4 ora anomboka amin'ny alatsinainy kosa tsy andiandraona mitondra orana tahaka ny seho afaka omaly sy omaly no isy tandrenivohitra sy ny manodidina fa andro ratsy raha ny fanazavany teknisianina izany hoe mety ahery kokoa tokony ho mailo hatrany araka izany ny tsirairay mitondra fanazavana ny teknisiana mpamatatra ny toetry ny andro. Eny aloha dia mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka isika tsy dia mahagaga ny amin'ny resaka hoe rotsakorana nahatonga ny rotsakorana betsaka omaly dia misy n'ilay système de basse pression amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika izay mitondra andian-drahona indrindra tamin'ity faritany Antananarivo sy faritan'ny Toamasina iny. Raha ny rotsakorana omaly zany dia manodidina ny 720 milimetatra tao anatin'ny 420 ora. Izany hoe dikan'izay amin'ny vaombolana tsotra dia hoe 720 ny 1 milimetatra dia 1 litatra ao anatin'ny 1 metatra tora-droa. Mbola vokatra izay andro ratsy izay hatranto tanatin'ny 420 ora olona 720 no namony ainy 220 sy 500 sy 10 sy 4 no trabonina 220 no tranony otsaka anjatony ireo dibo-drano 220 ny fiara lasan'ny rano mihoatra ny 400 hektara kosa ny tany mpambolena dibo-drano ny atsimon-drano raha toka 200 hektara mahery zany ny avara-drano olana ho an'ireo ny arambonany tsy fahitana hanikoanina sy toerana atoriana isy fiantraika hanovana amin'ny famatsiana ratsaka ihany koa eto andrenivohitra ety tondra-drano manodidina Antananarivo ity no ireo faritra mpamatsy legioma sy vary Antananarivo dibo-drano avokoa fanadihadiana. Olona enina tao amin'ny tokantrano iray no nianjeran'ny tany miotsaka tetsaka lalana ahina tsy misy velona intsony izy ireo mpivady iray fianakaviana ahitana mpivady iray sy zanany 2 voafatana mangatsika 3 no hita hatramin'ny hariva teo tamin'ny 2 ora maraina no niatombohan'ny fiotsahan'ny tany ary mbola mitohy hatramin'izao ny fikarohana. Tamin'izao moa mbola maizina be ohatrany somary sahirakirana ihany zareo nanao anazy dia nahemotra maraina dia hatramin'izao io mbola manao fikarohana. Miampirazana telo efa hita tafiakatra 20 ny maty tao anatin'ny 14 ora mpivady maty tao Tsiadana ramatoa Bevoka 10 volana rangahy iray maty tao Amboara Ambohidepona iray hafa 70 taona maty tao Manakambahiny io hariva io olona 3 no maty tao Akatso teo ambonin'ny arebus samy niotsahan'ny tany sy trano daholo ireo. Teny Sabotsina Mehana lehilahy iray no maty navadiky ny lakana tafiakatra 120 ny trano nirodana ankoatran'ny trano rava anjatony sy ny trano dibo-drano ho an'ireo faritra manodidina Antananarivo renivohitra. Ho an'ny Anosy Zato andrefana manokana 520 ireo trano dibo-drano 700 hektara ny tanimbary tototry ny rano ny vokatra andrandraina mandritra ny taona no potika tanteraka tety. Tsy vary ihany no tototry ny rano eo ihany koa ny voly avitra sy ny legioma antom-pivelomana izy ireo. Na ny sakafo hohanina ary zao dia tena manahirana ny asa atao tsy misy satria ny asa ivelomana ety zany dia mamboly anana mitona biriky nefa inona moa no tao aminay intsony. Ho an'ny Sabotsina Mehana kosa nanomboka tamin'ny 2 ora maraina no niakatra ny ahavon'ny rano fiara 20 no tonga ny rano 200 hektara ny tanimbary sy ny fambolena tototry ny rano ety avara-drano. Ankoatr'izay amanjatony ny omby sy ny kisoa ary ny akomam-borona miaina anaty rano. Dia zao miantso vonjy raha tsy misy ny teta manodidina kely mba namonjy an'ilay omby nanga matiny izay rano ny trano teo fa tsy misy mba mijery mihitsy. Ankilany tapaka matetika ny RN7 20 ora nanaovana ny fianaran-tsoa Antananarivo raha toka 9 ora izany farafahabeny. Niakatra be ny rano ety Ilaka Centre tsy afaka mandeha mihitsy ny tômôbila baraha zao hitanareo zao. Programa zany zao maty daholo na ny universitaire na ny anay Antony miakatra ny rano toy ny any Ilaka Centre sy Behenjy saika toviany lalam-pirenena rehetra kosa ny fiotsahan'ny tany matetika sy ny fahasombany lalana. Ity fiarabe avy any atsimo ity ohatra kilometatra vitsivitsy miala Antananarivo ny ala tany miotsaka no nampivadika azy.
tsy misy azo raisina intsony ny fambolena amin'ny tanimbary 100 hektara raha nitatitra vonjimaika voaray hatramin'ny folakandro teo. Akoatra ireo ny biby fiompy maro izay lasan'ny rano sy very tsy voavonjy ara-potoana. Vonjimaika avokoa ny tarehimarika azy hatreto. Tantsahanarivony maro no tsy manan-kelofana sy very asa ankehitriny. Isan'izany Antananarivo Atsimondrano, Toanampanefy, Soavina, Ampahitrosy, Anosy Mahavelona, Tanjombato, Sabotsynamehana ary Akadiaivo mahazo arivo. Antananarivo Atsimondrano, Anosy Mahavelona, Tanjombato, Sabotsynamehana, Ankadievo mahazo arivo no faritra isan'ny voakasiky ny fiakaran'ny rano teto Andrenivohitra. Raha ny fanadidinana atao maherin'ny arivo ny Trabona any amin'ireo faritra ireo hatreto ny hidina Antsehatra ny mpamonjy voina sy ny avy eo amin'ny corps de protection civile tamin'ireo faritra rehetra ireo. Fanadidiny Michel Aranardzon. Omaly tamin'ny 10:00 no vaky ny fefoloan'ny Soavina ano zato andrefana noho ny fiakaran'ny rano Sisony. Hatreto efa mahatratra 500 ny isan'ireo Trabona eto amin'ity faritra ity. Zavatra nitranga tetỳ Soavina zany tompo-tanànanay tetỳ dia lasa niotra tamin'ilay lalana avany makany Akadivory iny ny rano avy amin'ny Sisony. Hitanareo moa fa misy vaky be atsy ananana azy dia iny niotra dia be loatra koa ilay rano avany ambony zany dia nisy vaky tany Ampatrosy dia izay no mahatonga an'ity rano be ity. Zany hoe omaly maraina izy ity ohatr' izao vao tena niakatra be. Ety izao tranoko ity amin'ny ankavanako ity. Dia ao zany izao anentana mavesatra ny tena tavela ao satria tsy possible intsony namoahana an'ilay izy. Tamin'ny alina teo amin'ny tany folo teo no nitsoka sifileny voamera tetỳ aminay zany. Dia niasana niakatra daholo ilay olona ambanimbany toerana satria ilay rano miakatra be. Dia tetỳ amin'ny arabe tetỳ daholo ny orana nefa avy. Dia tsy maintsy tetỳ amin'ny arabe ny natory. Dia tonga amin'ny maraina nandeha nampiakatra entana daholo ny olona satria ilay amin'ny andro maizina tsy afaka mamitoana an'ilay entana. Vokatra izany tao anatin'ny oram-be mikija no nialan'ireo mponina tamin'ny trano fonenany. Tsy nisy nahabata entana ny akamaroan'izy ireo fa ny zazamam-behivavy, ny biby fiompy sy ny entana izay zakan'ny tanana no navotana. Isan'ny fahavoazana ity lalana ity noho ny fiakaran'ny rano. Toy izao ny zavatra mitranga ety amin'ny faritra Soavina no zato andrefana tamin'ny omaly tamin'ny 10:00 no fantatra fa tapaka ity lalana ity noho ny fiakaran'ny ranon'ny Sisony. Arak'izany tato anatin'ny 420 ora izao niakatra hatrany ny ahavon'ny rano. Tsy misy intsony ny fomba ahafahana mivezivezy sy miampita amin'ireo tanàna dibo-drano ary lasa nosy kely afovoan'ny rano. Maro ireo tsy nahazaka na dia ny kitapo nisy vola tao an-trano aza noho ny amehana. Omaly teo anelanelany tamin'ny 9 ora sy tamin'ny 10 ora alina no nialany ny mponina tamin'ny toeram-ponenan'izy ireo. Ety amin'ny faritra Atsimondrano fokontany Ampanefy no misy anay amin'izao fotoana izao araka ny hitanareo amin'ny sary. Raha toa ka lalana isan'andro no hita eto amin'ity lalana ity, rano fiakaran'ny rano no hita eto amin'izao fotoana izao. Mandeha lakana avokoa ny akamaroan'ny mponina rehefa mamonjy ny toerana aty. Mbola aty Atsimondrano tsy lavitry ny renirano Sisony ny fokontany Ampanefy, tanimbary sy lalana fandehanan'ny fiara sy ny olona no ambanin'ny reto rano be ireto. Hatramin'ny 9 ora hariva teo, 5 hatramin'ny 9 metatra ny ahavon'ny rano, lasa farihy lehibe ity toerana ity. Ny ankapobeny zany niakatra be le rano eto amin'ity commune Ampanefy zao tsika eto. Dia tsy misy any amin'ny tena 5 metra any, 5 à 6 metra any. Anoany Trabona maro be hatramin'ny omaly zao nefa napita teo amin'ny 515 personnes évacuées. Ny mponina teto amin'ity fokontany ity no nesorin'ny mpamonjy voina sy ny corps de protection civile niala teny hatramin'ny omaly hariva, vovonjy ara-potoana avokoa izy ireo. Omaly alina ihany koa no vaky ny fefilohan'ny Belanitra any Lafy, tranga izay nahatonga ny fahavoazana teny Sabotsynamehana. Vetivety ihany koa ny akaran'ny rano, trano maromaro ihany koa no divotry ny rano io fahavakisian'io fefiloha io. Ankoatr'izay, tapaka ny lalana ary tsy azon'ny fiara-madinika nale mandraparivin'ny andro teto Sabotsynamehana. Raha nampiakatra ny rano zany, le rano vaky taty no mihitsy no tena nafisondrotra an'le rano, dia nikipilina katy aminay taty daholo le rano.
Maro ireo trabona izay voaterina afindra tamin'ny toerana avo ka isan'izany ireo trabona teny amin'ny faritra Tanjombato fa amin'indrany izay notanterahany sampany mpamonjy vona io arivo io. Raha nitatra avy amin'ny Apipa kosa indray ireto komina ireto tafiditra ao anatin'ny faritra Mena, Masindray, Ambohimanambola, Alasora, Ankarobato, Tanjombato, Soavina, Nosizato Andrefana, Andranonahôtra, Bemasoandro, Ambodrapeto, Akadimanga, Ampitatafika, Fenoarivo, Itosy, Ambotrimanjaka, Anteroka, Talatamaty, Sabotsynamena ary Ankadikely Lafy. Tamin'ity androany hariva ity moa dia nilaza ihany koa teo anivon'ny BNGRC fa alerte rouge izany hoe fanairana mena no an'Antananarivo renivohitra amin'ny faritra maro izay efa narahintsika teo androany maraina nidina teny Tanjombato sy Soavina ary teny Sabotsynamena ny mpitondra fanjakana notariny filoham-pirenena Rajaonarimampianina nijery ny fahavoazan'ny mponina sy ny zava-nitranga ary nanome vola 10 miliara ho tantanan'ny BNGRC hanamboarana ny asa maika sy hatrehana ny fasahirana na ara-tsakafo androany hariva kosa dia nanamafy ny antsoavo ho an'ny mpamatsy vola ny Prime Ministre Rajoelinaarivo nangataka fiara-miasa sy fanampiana ary ny fanampanazavana mikasika izay. Ianareo rehetra avy amin'ny maisivon'ireo firenena vahiny miasa eto Madagasikara. Ianareo rehetra mpiara-mongonantoka. Ry Malagasy mpiray tanindrazana. Iarahantsika mahalala sy mahita fa mafy dia mafy ny fahavoazana vokatry ny ora ny kija nanomboka tamin'ny 20 febroary. Arak'izany, ny fitondram-panjakana dia manambara fa ao anatin'ny fahavoazana tanteraka ny firenena. Koa manao antsoavo amin'ny rehetra mba hifanometanana hitondra fanampiana ho an'ireo traboina ary koa ho fanarenana haingana ny firenena. Isan'ny nampametra-panontaniana maro moa ny nisian'ny vola 10 miliara amin'izao fahavoazana izao raha toa ka efa ela no nanambana ny hovaky tanteraka ny fifilohan'ny sisaony saingy tsy nisy fanamboarana izany ary tsy nisy fandraisana andraikitra mialoha tahaka izao anefa nisy ihany ny vola azo ampiasaina antenaina izany amin'ny hoavy fa tsisy intsony ny fitarazony ny fandraisana andraikitra mba hisoroana ny fahavoazana mitranga tahaka izao. Fa izany koa ny vadintsika eo amin'ny pejin'ny toe-karena tsy mbola misy fiantraikany eo amin'ireo mpitatitra eto an-drenivohitra hatreto ny fidinan'ny vidin-tsolika tsy mahafeno ny fatiantoka vokatry ny lalan-dratsy sy ny fitohanana ny tombony azo raha ho an'ireo fiarakaretsaka eto an-drenivohitra 20 ariary ny fidinana raha ho an'ny lasantsy raha toka 70 ariary ny fiakarana tao anatin'ny fito volana farany tsy mbola tratra kosa ny vidiny tena izy na ny vérité des prix saingy efa manakaiky izany noho ny fidinan'ny vidin-tsolika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha ny fandiniany mpahay toe-karena iray ary ny fanatediana no tanterahiny Zora Kotondrina. Mbola tafakatra hatrany amin'ny 2 alina ariary ka hatramin'ny 3 alina ariary ny fatiantoka ho an'ireo mpitondra taksi amin'izao fotoana izao raha oharina amin'ny fotoana ny lalana tsara tsy tsikaritra ireo mpitondra taksi akory azy izay fidinana teo amin'ny vidin-tsolika izay tsy mampiova ny vola lany ho an'ny solika izany raha nambarana izy ireo. Ilay fiantraikany aloha dia tsy satria lalana izany ratsy mbotaiazy tena tsisy hevitra mihitsy tsisy fiantraikany mihitsy misy fa raha hoe mba tsara ilay lalana mba hita hoe misy fiantraikany izay tena tsisy fivoanitra zavatra ny mbotaiazy adiny roa adiny nefa tafavoaka amin'ny lalana zao maika tsy mety zany zao ilay fitaterana taksi izay tena maro. Korsa efatra sisa no vitan'izy ireo amin'ny lasantsy 2 alina raha toka na vita 7 na 9 izany rehefa tsara ny lalana. Raha tsy ahivina, omaly no nisy fidina ny vidin'ny solika 20 ariary izany ho an'ny essence sans plan ary 10 ariary izany ho an'ny gazoil. Hatramin'ny volana Jolay 2024 anefa efa indro nisy fiakaran'ny vidin-tsolika. 70 ariary ny totalin'ny fiakaram-bidy mbola nisy elanelana 200 ariary ny tsy fahatrarana ny vérité de prix tamin'ny fiakarana farany tamin'ny 20 desambra farany teo. Raha ny fanazavan'ireo mpahay toe-karena tsy raikitra na volatilina ny vidin'ny solika mety miova arak'izany ny vidiny tena izy. Miaina arak'izany io vidiny tena izy io ary fiantraikan'ny fitotongan'ny vidin-tsolika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no nampisy izao fiainana izao. Tsy mbola fantatra mazava kosa hatreto ny elanelana sisa eo amin'ny prix à la pompe sy ny vérité de prix amin'izao fisy ny fidinana izao.
mbola mizay pejy ny toekaren'izay hatrany tsy afaka manondrana vato avy eto Antananarivo sy fianarantsoa intsony ireo mpanao vato noho ny fanapahan-kevitry ny ministera tokony andraikitra amin'izany mitaraina araka izany ireo mpanondrana vato madinika na ny exportateur de pierre industrielle mitombo 200 isanjato ny vola lan'izy ireo no ifanapahan-kevitra io ary tsy afaka manodina ireo vato intsony ireo mpandrara ireo noho ny orinasan'izy ireo eto andrenivohitra avokoa etsaka ilan'izay mitaraina ireo sombam-bahoaka amin'ny fitrandrana tsy ara-dalàna ataon'ireo teratany vahiny any amin'ny faritra maro manirana nosy Zorakotondrina. Tsy maintsy manantony ireo taleparitry ireo mpanondrana vato madinika na ny exportateur de pierre industrielle raha hikarakarana atotan-taratasy sy ny fampiakarana ny entana anaty conteneur raha ny akapoben'ilay noty navoakan'ny ministera amin'ny fiadidiana repoblika misahana ny arena kibony tany. Noty izay niatratra amin'ny voalohan'ny volana janoary 2024 tafiakatra 200 isanjato ny fantiantoka ireo mpandraharaha vato noho izay. Tafiakatra 200 isanjato ny fantiantoka ireo mpandraharaha vato noho izay. Fa tena charge be tena anti-économique mihitsy le izy ny fahitana azy. Niofan'ny location an'ny magasin 500 000 francs par jour, 100 000 ariary zany par jour. Raha ohatra ka apetraka eo ambony camion le izy fa hoe eo ambony camion no ataony visite raha manaiky tamatavy izay zavatra ohatrany hoe tsy mety aloha zany raha tokony izy ny constatation tokony hoe hitanao daholo le entana lefa. Raha ohatra indray zay ka hoe apetraka eo ambony camion le izy 1 250 000 francs par jour no lany ny vola lohanay raha ohatra ka hoe eo ambony camion le izy no apetraka. Malagasy avokoa ny 570 isanjaton'ireo mpandraharaha amin'izay resaka vato sarobidy izay eto Madagasikara. Mamelona olona naly ny oasy io manerana nosy. Etsy andanin'izay isan'ny mampimenimeny ireo solombavambahoaka avy any amin'ny faritra ihany koa ny fitrandrahana vato sozy volamena miopapa ataon'ireo teratany vahiny any amin'ny faritra maro. Isan'izany fitrandrahana vato any Alaotra Mangoro izay sady manimba amin'ny faritra Rovanao Didy. Torak'izany ihany koa ny ao Ikongo tsy mifanaraka amin'ny fahazahoan-dalàna azo ny fitrandrahana ataon'ireo vahiny ireo. Na ny vahoaka ny antoerana dia manohitra 100 isanjato an'io fitrandrahana an'io volamena ao Manapatrana ao Ikongo. Satria ny antony dia tsotra hoe mahantra be le faritra, tena sahirana dia sahirana ny vahoaka, ratsy ny lalana, nefa ny agent ampiasay lesinoa maro dia maro ary raitra dia raitra, tsisy fidiram-bola miditra amin'ny vahoaka na amin'le faritra mihitsy le fitrandrahana atao, ny production na famokarana mandeha ao amin'ny taonina, nefa dia fahantrana ny ainan'le vahoaka an-tagnala. Raha ny tatitra nataon'ny banky iraisam-pirenena manodidina ny 2 taona isan-taona ny volamena mivoaka eto Madagasikara. Ny 20 kilao amin'io ihany anefa no manana taratasy fa navoaka ara-dalàna teto. Fa isan'ireo raharam-bola mafana amin'izay resaka fitrandrahana vato ao Ilakak'iza ihany koa mbola tadiavana teratany Sri Lankais 220 hatramin'izao. Lafim-baovao kosa indray toy androany ny fitokonana nataon'ireo mpiasan'ny fananantany tsy manaiky ny tsindry azo lena sy ny fanovana ty ny fitondrana tiana apetraka eo anivon'izany fitantanana ny fananantany izany izy ireo isan'ny fitakiana ataon'izy ireo ny anafonana ny fampiatona ny fangatahana tany-panjakana eo ihany koa ny tokony ampidiran'ireo teknisian'ny fananantany eo amin'ny fananganana ny politika vaovaon'ny fananantany fanatetiana. Tsy nisy nitsokatra ny birao rehetra tao amin'ny sampandraharan'ny fananantany androany. Toy ny fitakiana ataon'izy ireo ny amin'ny tsy fanajan'ny fitondram-panjakana ny asy ny teknisian'ny fananantany raha nambaran'izy ireo. Tamin'ny herinandro farany teo raha tsy ahivina nisy ny fihaonam-ben'ny toto-saina teny amin'ny CCI vato hananganana ny politika vaovaon'ny fananantany saingy valo tamin'ireo teknisianina ihany no voasa tamin'izany. Tsy eken'izy ireo arak'izany ny andiny maromaro tao amin'ireo fehi-kevitra ny vohitra tao. Voalohany indrindra amin'izany ny anohizana ny fampiatona ny fahafana mangataka tamin'ny panjakana izay voalaza tany am-boalohany fa fepotona natao anaovana inventaire ireo tany-panjakana ihany ny volana Jolay ary tokony tapitra ny volana Desambra 2024. Tsy eken'izy ireo ihany koa ny anaovana réserve foncière ny ampahany amin'ireo tany-panjakana izay omena tantanan'ny commune. Akoatr'izay takian'izy ireo ny ampidiran'ireo teknisian'ny fananantany andray anjara ao anatin'ny fananganana ny politikan'ny fananantany ary farany ny tokony hanomezana sata manokany fananantany izay efatra amin'ny taona 2024 no tsy nisy fanovana. Ny zavatra tena tiana angatana zany dia tamin'le forum teny vato amin'ny CCI zany dia tokony mba nanatrika teny zany avy ety amin'ny teknisianina ny domaine fananantany zany. Dia faharoa manaraka an'izay dia ny misy ny suspension ny arrêté de suspension iny dia tokony ho levé tamin'ny 31 décembre. Ka anjatra amin'izao zany dia mbola tsy levé le izy fa
mbola miazo azy mbola nisy koa rampamindrony mbola mitoy le izy dia iny zany angatanay hoe levé total faharoa manaraka fahatelo manaraka an'izay a dia misy moa ny hoe fa mangataka daolin'olona zany amin'ny statut particulier nefa ny domaine tamin'ny 2004 mbola tsy mivoaka foana dia angatanay koa zany mba hamoana an'izay. Raha tsy ahivina ny asabotsy farany teo nahazo fandrahoana ny ireto mpiasa ireto ny amin'izay tsy fahazoana amin'ny tokona izay tonga hatrany amin'ny fampitahorana amin'ny fanagadrahana izay miseho miteny sy maneho hevitra mikasika ireo olana ireo sarotra ny nahazo vaovao teny androany vokatra izany. Raha ny vaovao nomenana ihany koa dia minisitra iray mpikambana amin'ny governemanta arakaiky ny filoham-pirenena no nanao izany tsindry samihafa izany. Mikasika ny fampihavanam-pirenena kosa indray tsy miala ary mbola hitarika ny fampihavanam-pirenena ny FFM raha nambaran'izy ireo androany ity rafitra ity izay rafitra tao anaty tetezamita ka efa tokony tsy hisy intsony raha ny voalazan'ny lalàna etsy ankilany ihany koa ireo avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena mbola hiditra antsehatra indray amin'ity resaka ity sy amin'ny tokony anarana ny tondrozotra malonjany nilazany avy eo amin'ny sefafisy saondra Rabenarivo androany fa tokony horavana ireo rafitra rehetra nandritra ny tetezamita notsindriny manokana amin'izany ny senita izay mbola hikarakara ny fifidianana. Ery ny Rabary. Ny volana Jolay ho avy izao no anatanteraka fivorinto Madagasikara ny vondrona afrikanina miaraka amin'ny groupe international de soutien pour Madagascar. Ho an'ny mpanara-baovao midika ho fahalemena sy tsy fahombiazan'ireo rafitra mikarakara ny fampihavanam-pirenena izany fiverenan'ny vahiny ampihavana izany. Isan-kilan'izay mbola tafiditra ao anatin'ny loha-hevitra hodiniana mandritra izany fivoriana izany ny resaka tondrozotra. Mampametra-panontaniana araka izany ny hoe tsy asian'ny vahiny vidiny ary ve izany lalam-panorenana misy eto Madagasikara sa ny mpitondra no tsy mbola maro toerana ka mahatonga ny vahiny hiditra an-tsehatra. Na maro aza ireo efa nilaza fa tsy nahavaolana ny FFM, nilaza izy ireo androany fa mbola mitarika ny fampihavanam-pirenena ary makasitraka ny fiverenan'ny vondrona afrikanina amin'izany. Angamba antsika rehetra niara-nahita fa mbola misy andininy tao anatin'ny tondrozotra izay mbola anatin'ny fanatanterahana ankehitriny. Na izahay teto ary efa nandray zareo délégation avy any Afrika Atsimo niona tamin'ny Haut Conseiller ny Nations Unies zany hoe le fampihavanam-pirenena ny tsy zavatra hoe mitapindre mandeha dia vita fa ezaka mitohy io mandra-pahatongavantsika amin'ny tanjona dia ilay hoe fampihavanam-pirenena antoky ny fampandrosoana. Mipetraka ny ahiny maro ny amin'ny hoe mbola tokony ireo rafitra tetezamita ireo ihany ve no andrasana amin'ny raharam-pirenena, rafitra izay hita fa efa tsy nahomby raha ny zava-misy ankehitriny no jerena. Fandikan-dalàna ihany koa etsy ankilan'izay ny mbola fijoroan'izy ireny raha tsy laza afa-tsy ny senita izay Kiany Ramatoa saondra Rabenarivo. Tsy ao anaty transition intsony tsika zany ka tokony ho seni permanent amin'izay zany no mipetraka fa tsy ny seni ho an'ny transition. Iny moa hoe mbola tsy nisy filoham-pirenena, mbola tsy nisy Assemblée nationale dia commission électorale indépendante pour la transition no napetraka. Fa zao tsika efa misy fitondrana ara-dalàna dia tokony hipetraka amin'izay ny seni tena izy ary tokony averina jerena tsara io lalànan'ny senita io zany. Sady mandany vola no fandikan-dalàna araka izany ny mbola fitazomana ireny rafitra ireny hanohy ny asany. Ny FFM ohatra izay mbola anokanana vola manokana ao amin'ny teti-bola-panjakana kanefa tsy hita hoe makaiza ilay fampihavanam-pirenena ataon'izy ireo. Io ihany koa ny senita izay ankoatra ny maharafitra tetezamita azy mbola voantso minisitra ihany koa ny voalohany. Fanapa-kevitra izay mapetraka ny ahany amin'izay mety ho fangaraharahan ny fifidianana ho tanterahana eo. Lafomba vaovao kosa indray toy ny fafanao isan'ny taona dia nisy ny fampiarabanina tratra ny taona vaovao androany no tanteray ny toeram-pampianarana ECOVA tao amin'ny UNS Sampefoloha isan'ny voaresaka nandritra izany ny fanomanana ny fanadinana mpanjakana sy ny filatroana ataon'ireo mpianatra izay fanaon'ny ECOVA tanjona amin'ity hetsika ity ihany koa ny sy ny fifankafatarana eo amin'ireo mpianatry ny ECOVA izay mahatratra amin'ny 200 mahery 210 mahery manerana ny nosy amin'izao fotoana izao ny ECOVA izay misy 3 manerana ny Madagasikara mbola misy araka izany ny fisoratana anarana ho an'ireo izay mbola hiditra ao amin'ity toeram-pampianarana ity mandritry ny volana martsay ny fanampanazavana. Ny taom-pianarana vaovao zany dia mampiavaka azy ny formation sac chaussure izay tolotra vaovao omena mpanjifa fianarana manao kiraro dia fianarana manao poketra izay ny ampahafantarana ny olona ary akoatran'izay fanafantarantsika hoe manao lamaody ny ECOVA, mampianatra décoration intérieure ny ECOVA
dia io formation sacosansure io zany zao manerana ny ECOVA rehetra izay no ampahafantarina ny olona sy any tananay ny mpanjifa sy mpakafianay aza misahirana tsony mandany vola mividy zavatra lafo be fa mianara manjaitra afaka manjaitra lamaody ianao ato amin'ny ECOVA manao décoration intérieure manao poketra sy ny kiraro. Vaovao kolotsaina ny gadona teto Madagasikara ny alarobia farany teo ihinana mosokori nitsidika avy hatrany ny ampahany amin'ireo toeram-pitsaboana sy sekoly eto an-drenivohitra izy izay ahitana zaza sahirana atokana ho fanampiana ny zaza malagasy ny vola azo mandritra ny fampisehoana izay tanterahiny rahampitsoariva amin'ny fitora eny amin'ny CCI Ivato hiarah-miasa amin'ny UNICEF ny ministera ny fanabeazam-pirenena maritra izay sekoly hovatsiana fanampiana sy ny fanampiana atolotra izany arakaraka ny vola azo amin'izay fampisehoana izay ity fampisehoana ity izay aharitra ora iray sasany iarahana amin'ny hinana mosokori mpanakanto grika amin'ireo mpitendry efatra ity rahampitso aoriana eto Madagasikara itoy any Australie ny idian'izy ireo fanampanazavana. La première chose qu'un enfant où qu'il soit c'est la santé. Sans santé ny filany zaza voalohany dia ny fahasalamana raha tsy misy fahasalamana dia tsy afaka miaina izy ireo tsy afaka anana ho avy ny fahasalamana tsy afaka manderery fa misy lafin-javatra hafa manodidina azy heverinao tsotra io hoe fahasalamana io kanefa mifono zavatra marobe mba tsy hijanona ho filana fotsiny izany fa ho tena zava-misy marina iainan'ireo zaza sy ankizy io no tokony atao zava-dehibe satria ankina ny fiainan'izy ireo est conditionné par tout ce qui est de bien autour d'eux. Anirakitra ny koltoraly feno bolongam-bato sy tahirim-bato mirakitra kolotsaina anarivo taonany maro no nosimbain'ireo vondrona jihadista tany Mosola avaratra Iraka omaly ity tranom-bakoka iray ity izay mirakitra ireo tantara sy ny fivavahana islamika fahiny isan'izany ny ombidi iray izay nanamarika ireo asirianina tanjon'izao hetsika izao ny amodika tanteraka ny finoanan'Andriamanitra sy ny tantara mirakitra izany rehetra ho ny jihadista iray tao anatin'ilay horonan-tsary ankilany lehilahy iray izay fantatra amin'ny anarana hoe John le jihadista no fantatra izao fa mpikamana ao amin'ny fanjakana islamika ary tompon'antoka tamin'ny famonoana ireo teratany Amerikana sy Anglisy mbola mijano tsy ambaratelo ny fanadidiny ny mpitandron'ny filaminana treto mikasika ity lehilahy iray ity ny praiminisitra britanika David Cameron izay nanamafy fa hoentitra ny fikarohana ireo tompon'antoka tamin'ny famonoana ireo teratany Anglisy nalaina ankeriny sy ny novonoana. Fa iverina eto an-toerana kosa isika eto anatin'ireto vaovao nisongadina tamin'ny ity anio ity ireto eto anatin'ny 420 ora olona 720 no namony ainy 2,7 sy 4 lantrabona 2,50 ny trano niotsaka 100 ny dibo-drano 2,20 ny fiara lasan'ny rano mihoatra ny 700 hektara kosa ny tany mpambolena difitra eny atsimon-drano ary 200 hektara mahery zany ho an'ny eny avaradrano ireo ny vokatry ny fiakaran'ny rano eto Antananarivo vaovao toe-karena nidina 20 ariary ny lasantsy nanomboka androany raha tafakatra hatrany amin'ny 70 ariary ny fiakarana tato anatin'ny 7 volana farany. Politika tokony hoe farava avokoa ireo rafitra atao anatin'ny tetezamita no isika efa ao anatin'ny Repoblika faefatra ho ny Sefafi Saondra Rabenarivo ary farana ny toy androany ny fitokonana nataon'ireo mpiasa ny fananantany sy nisy ny sokatra ny birao rehetra tao amin'ity sampandraharaha ity dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampalama vao tamin'ity anio ity isorina ianao niaraka tamin'ny hatramin'ny farany veloma tompoko. Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky amin'ny magazay Baolay.
Vous avez votre bac, ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. Soka vita, baolay. GSI Université privée, nanolotra anao teo ny vaovao.